maro te hiresaka nefa izato ianao toa tsy maheno ahy. Toa mirikerika foana mitazana ndry mba handalo nefa ianao narindra tsy azoko tanana ho ahy. Lasa izaho, lasa ianao nandeha teo ihany aho niandry ela be nefa raha manina ianao iza intsony iza kay tsy te handeha. Ho aiza ianao no tsara famindra sao dia lasa nareo nao ve miaraka aminay narindra raha irery tsy tsara mandeha. Mikarakara fety ve ianao? Toy ny hoe mariazy, soratra, vodiondry, anniversaire, batisa, sy ny sisa e! Afaka maka sary anao ny Vision Production a! Afaka manao clip anao ihany koa ny Vision Production raha ohatra ka manana hira ianao. Ary izao, amin'ny sarany mora dia mora no anaovanay an'izany. Raha ohatra ka mahaliana anao ary, aza misalasala, antsoy ny telefaonina zéro 34 09 212 19 na zéro 34 04 106 38 fa vonona ny amin'ny fahafaham-po anao izay. The dawn is breaking A light shining through You're barely waking Iza ny anaranao io? Narindra chef. Voampanga ianao fa nangaha paosy. Manana fanazavana amin'izany ve ianao ary maika an'izany? Ka olona paosy efa mibivotra kely ohatran'iny ve tsy ho alaina e? Kely sisa dia latsaka. Dia zaranao aho raha misy an'izany hanararaotana azy. Sady naninona ianao nitsoaka raha tsy nanao ratsy? Shhh! Nareo koa manao fanontaniana mampime. Misy manenjika ve tsy hitsoaka e? Sady amin'izao ny fitsaram-bahoaka efa gaigy be a! Misy karazany telo, bois rond, bois carré, bois de rose. Ianao anie te hangalatra eo e! Sady tsy fantatrao ve heloka izany zavatra ataonao izany? Izany ve tsy ho fantako e! F'efa hoe didy faha 11 ry sefo a! Peu ze miahaka. Eny ary e! Tsy maintsy ho tazominay izany ianao aloha, 24 ora ny sazinao. Kay, fa angaha tsy mba mety ahenahena kely? Ao ary aho mba hiantso ny fianakaviako e! Eny ary e! Rasefo koa no tena mpanendaka ko zao ve ny telephone anareo? Tsisy idiranao izany, antsoy izay olona antsoinao. Allô? Razefa? SOS Razefa, avoa! Oui, allô? C'est qui dans l'appareil? Ah, oui, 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 Ranary eh! Fa ahoana? Fa misy inona voa? Aiza avaka kobo ndry? Za efa ela niandry an-dry ato ah! Za ry zao efa aty amin'ny polisy Razefa. Tay aloha mba kozio any ity antsoa fa mijanona iray andro aty hono lesy za a! Aiza ko raha tsy tezitra ko! Fa nga tsy afaka mipitsika mihitsy nefa e! Ato ary garde be miandry anah. Vandravandra be sady be voamaso be. Tapitra ny ampelanao madama kely. Kôzy be zany. Aleo ary fa ho avy any aho sao dia zao e! Zay a! Zay Razefa fa reto bandy reto tsy misy iresahana mihitsy a! Fa aza miteny am-bebe aloha fa ty antsoa foana tenenina a! Zay fa mihinam fatina fa. Ok, ok. Tiako hono ianao fa ianao zao be style be ny telephone ratsy. Ody, ody, ty antsoa. Fa misy inona Zefa? Ah, tena loza ray. Loza roa, loza tena tsy haiko tsony e. Fa maninona? Loza ahoana? Misy maty ve sa maninona? Teneno haingana fa. Tena zao rangahy ty tonga de ho eto koa. De ndao tsika andeha. Misy vola ampiamoahana narindra any am-polisy nefa ato. Ah! Fa maninona any am-polisy narindra? Tsy tena zao rangahy fa tsy fotoana ferapetrahana tsony zao ah. Andao fa tena zay zao no tsy haiko ah. Andao andeha. Eka andao haingana. Andao. Haingakaingana, haingakaingana rangahy. Ramose, aza mitaditabina be io kay. Misaotra akia ry Elga, mahafinaritra mihitsy ity a. Tena mahakarakara mihitsy. Tena reraka mihitsy aho ry Elga. Tena ma- Zany? Mahazo zany tany am-piasana anao. Hay, alao aloha soroko mihitsy ty akanjon-dRamose ty fa nareo koa ohatran'ny tsy mahalala mafy. Tena mahafana. Ndry! Fa inona ty ataon-dry Olga? Hay, dia findry mihitsy ny manala ny akanjony an! Ka reraka anie izy madame e! Hay, dia raha reraka izy, dia ndry manala ny akanjony e! Ka raha reraka izy dia ahoana? Ianao ty koa ry vololona, i Olga dia mahasaro-piaro anao ohatran'io? Fa hoa ramoseko, sady manao ny asako aho izao, manao ny asako aho sady eo. Marina mihitsy izany. Hay, dia andana indray ary izy ampandroy. Zay mantsy ny ataony rehefa tonga avy miasa izy dia ndana ampandroy. Sady efa vita koa ny rano. Ty rangahy ty koa amin'izany dia misary mena io dia falifaly ery. Lasa anie voaka any e. Tena manahirana mihitsy ianao ty ry vololona. Tena marina e. Tena le toetranao mihitsy no tena mandreraka. Ka rehefa tsy hanao anao dia aleo ataony. Olona tsy lahy tsy vavy iny koa ny anao. Dia maninona? Sa kosa sao dia mba. Inona indray? Ie, tsy haiko aloha e. Fa naninona moa izy no lasa any amin'ny polisy e? Aa, tena zay indray aloha izao no tsy arako a. Aleo fa enquête antsika ny polisy dia enao any enao mahafantatra azy hoe iza. Tiako ndao haingana. Narindra! Narindra! Lasa aiza amin'izay aho fiala kely iny. Narindra! Narindra! Andeha kato fa lasa aiza aho raha dia efa manapa-bava mahitsy. Narindra! Narindra! Narindra a! Sao dia mba hitan'i Lala izy Narindra? Tena zay zao sisa tsy hitako ry bebe a! Ary lasa aiza indray ary iny? Tena mandreraka. Tsy hitako mihitsy izay nalehany teo teo. Olga! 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 Tony koa be marena be tsy aiza le akanjoko misy capuchon iny? Ohatran'ny tsy nahita an'izany aloha za. Olga ra Olga fa inona fotsiny ny ataon'ity ato e andana alaivo ndry zay. Oh là là! Tena merci! Aiza ndry zao ny ahitana izany rovitra mainkala tany izany? Haingana akia fa tara aho fa tsy midororo ohatry ny vehivavy. Tena vehivaviko! Tsy rariny. Manao tompoko. Tsy izany fa izay fianakavian'ilay tovovavy kely voatazona aty aminareo aty iny. Hay, ilay tovovavy kely be famaliana be iny. Oadry! Nareo mihitsy zay be question be koa fomba ahoana moa no tsy hamaliana anareo rangaha ty a! Fa zao hoe mba lazao anah hoe inona mihitsy ny hampindradomanareo anazy aty? Valio ahy. Tena ialana tsiny indrindra tompoko fa ilay izy koa zany tampoka be taminay e! Dia tianay fantatra hoe inona marina kay zany no tena mahavoatazona anazy aty? Ny tena marina zany izy tratra nangaro paosy. Nangaro paosy? Fa tena tao tavela tao am-paosin'ilay olona mihitsy angaha ny tanany no lazainareo hoe izy no nangaro paosy a! Mamory ianao a! Raha hanao resaka hafahafa ohatr'izany ianao dia ndany ianao mivoaka. Tsy hisy mivoaka zany eo rangahy ty a! Raha tsy mivoaka miaraka aminay ranary. Mivoaka ianao a! Mba elah, ary elah zany efa vao mahay fitentenenin-dRanary a. Ok elah hoa fa zaza le mila a. Avoay koa ny saosy ry Tiantsoa fa raha tsy izany ireo tsy milamina mihitsy e. Ary ianao mangina ka. Tena ialana tsiny indrindra re tompoko. Ao fa tsy avelako hiteny intsony izy. Tena ialana tsiny indrindra tompoko. Mangina hoa ianao fa hanatsara zavatra eo indray nge ianao e. Dia ahoana izany tompoko? Inona no tena tokony ho ataonay fa tena mitaintaina be nge ilay bebe e. Nefa raha ny tena marina izy tsy afaka mivoaka anay izy raha tsy rahampitso maraina. Rahampitso maraina ahoana koa e, ko raha tsy tezitra ko. Aiza Ranary e, fa ty bibilava fa tsy milamina reto a. Mora ho ahy ialahy. Oay oay ialahy zany ty. Tena mba ataovy re izay mety e. Tena tsy haiko hoe ahoana ny azo an'i bebe andrafatany ange izao e. Fa nareo aloha inona no raha tsy mahadiso e? Namany, namany akaiky aho. Nefa raha ny tena marina raha ny tokony fianakaviana nakana azy aty fa tsy nareo. Ka hitanao, ry zareo ireo izany an, tsy manana fianakaviana tena hoe akaiky. Fa bebe manko mitaiza anazy, dia izay ohatry ny hoe sady fianakaviana izay no namany. Eny ary e. Zao ary an. Alefanay mody izy fa mialohan'izany dia misy taratasy izay fenoinareo. Misy an'ity taratasy ity fenoinareo dia amin'ny sisa ataovy mitandrina izy. Zay hay no tokony nataonareo fa raha tsy nanao an'izay hatramin'ny voalohany nareo ireo tsisy hermonina be zany teto. Aia rangaha fa tsy tonga dia hanao fety e! Fa tena misaotra betsaka aty ty Antsoa. Za koa nge tsy nampoiziko mihitsy hoe ho tratra. Hum, dia ny amin'ny manaraka ny aza atao tsony. Fa raha ireny fantatr'i Bebe an, tsy haiko hoe inona no mahazo an'iny ramatoa iny. Fa ohatr'izay rangaha za moral be zany fa le olona rehefa miteny anareo setra betsaka kity antsoina nareo mbola be moral be ihany. Ianao ihany no nansana tany an-trano tany. Angamba tsy hanao tratra intsony kisa aho amin'ny manaraka. Tsy hanao tratra intsony ahoana? Tsy hanao intsony aho e. Ao aho fa tsy hanao intsony zay raha tsy rahampitso indray e. Fa taiza nareo ry Narindra? Za eto tsisy ze tsy voantaniko zanak'olona rehetra io mba aiza Narindra manao ahoana Razia? Sao dia efa tany amin'ny omba nitady koa? Voainina be amin'izany a! Niadaladala tany indray ny zafikelin'i Bebe, avy any amin'ny polisy izay izao. Nanaonao foana tany indray angamba ity a! Efa teneniko foana ny toetra mangalangalatra io. Tena dodorivotra eto indray ity Tiantsoa ity raha izay. Ah, fa aza matahotra izany ianao ry Bebe Soary a, fa efa calmena ilay polisy dia efa milamina momba an'izany. Calme Bebe, efa tsy dia olana be konko ilay izy efa nalaminay tsara. Arindra, Mila ny fanazavanao aho fa tsy tian-tsoa foana akory ny handeha hisolo vavanao. Inona no ataonao tany? Ka, ka efa voateny daholo ko inona moa no teneniko intsony. Io, io ny avocat. Za zay dia efa miteny anao foana amin'io toetranao io a! Zaza maditra. Aza matahotra zany ianao Bebe Soary a! Aleo fa za ny andraikitra momba zany rehetra rehetra zany a! Espion mahay be ny aty! Za mandamina zany. Zay a! Tena tsy mandamina mihitsy ity zaza ity. Mandamina ka! Mandamina be! Narindra ô! Narindra! Ndao amin'izay ve fa ho tara anie e! Eh, io ny bebe any akia. Ry Narindra! Narindra! Ry Narindra! Eh, Narindra! Narindra! Fa za re tsy ny olona tsy efa miantso an-dry daholo nefa ndry ty mbola tsy mifoha ihany a! Efa marina sahady anah ny andro le za mbola vao nanomboka nanofy. Haingankaingana ianao fa sao tara eo e, mifohaza eo! Fa mety mbola matory izy izay. Andraso aloha indrandrasana ihany e. Mailamela kely mandeha Zaho mate hiresaka nefa Izato ianao toa tsy maheno ahy Toa mirikirika foana Mitazana ndry mba handalo Nefa ianao narindra Tsy azoko tanana ho ahy Lasa izaho, lasa ianao nandeha Teo ihany aho, niandry ela be Nefa raha maniny anao izy antsoy Izy akaiky tsy te handeha Ho aiza ianao no tsara famindra Sao dia lasa nareo nao ve miaraka aminay narindra Raha irery tsy tsara mandeha Mikarakara fety ve ianao? Toy ny hoe mariazy, soratra, vodiondry, anniversaire, batisa, sy ny sisa e! Afaka maka sary anao ny Vision Production a! Afaka manao clip anao ihany koa ny Vision Production raha ohatra ka manana hira ianao. Ary izao, amin'ny sarany mora dia mora no anaovanay an'izany. Raha ohatra ka mahaliana anao ary, aza misalasala, antsoy ny telefaonina 034 09 212 19 na 034 04 106 38 fa vonona ny amin'ny fahafaham-po anao izay.